Fa inona ary ty ataonao ty ry Nicole? Olona mipetraka koa ve dia henoina e? Ndany ianao manampy an'ny fitia ery an-taxi manao raharaha. Fa inona ty ataonao ry Bedasy e? Zany dia ho vitan-dry ve ny handao an'i bebe anareo? Zaza mpiteny valivaliana. Ay! Oh Béatrice a! F'inona ty ataonao? Maraina niala teto, teo ianao. Zao indray za miverina mbola eo ihany ianao. Andriamanitro ô! Mino an, mino, mino kely. Ianao ty hanapaka lalan-drà koa ianao ka. Aza mbola tapa, mbola mila an-dry papa. Tiako akia indrindra mino kely e. Zay no tena marina. Ô ry Haja, tahin'Andriamanitra ianao e. Andana aloha ianao mody, mbola ao anatin'ny fahamamoana ianao izao. Zay ianao zay, za le mamo foana ihany no resahanao, mety hoe mahamenatra anao koa. Ka manala baraka fiarahamonina ka. Rariny anie ianao. Rariny. Fa aza mijery an'izany akia ry malala fa le fitiavana miredareda be ato am-po io jerevana e. Koa Haja, mety hoe mbola mamo ianao izao a. Dia miteniteny an'izany. Ianao a, tena ndana rangahy aloha ianao mody fa tena mampatahotra mihitsy ka. Non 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 tsy mihetsika eto aho. An! Za koa tsy hoe hoe mamo aho dia miteniteny an'izany, sanatria, sanatria! Io akia tsy resaka dans le verre fa fitiavana mirehitra ao anatin'ny cœur an! Tena tiako ahy Anna, marina e, gilet de Vendée. Ô ry Haja! Ianao rangahy! Fa inona izato mitabataba be ato izato e? Re Ohatran'ny mpianakaviana vembena be ity rangahy ity! Io mama a, mama, mama a, tiako hoa le zanakanareo ty. Fa inona ity lazain'ity rangahy mirediredy ity ry Mila? Mama io ry mama dia mirediredy fotsiny a. Mama mety marina zany. Momo fa mamo fitiavana ndreky ry malala. Zao ny teniko anareo menakavy a! Tonga de vorio ny fianakaviana fa za efa pare. Ho entiko avy Rabaina tonga eto zay mitsam. mihitsy ianao izany an! Kevin a! Béatrice a! Tena marary ity zanako ity. Fa misy inona ry dada? Mamay be lesy fitia. Fa ahoana? Tena marary io. Tena tsy mety izany. Aza mba fanaitaitra ry Bedasy a, fa misy inona? Ka tsy hitanao ve zaza marary be ko tsy fanaitaitra ahoana e? Dia mety ho dokotera za amiko. Dada, aleo aloha za hijery dokotera mihitsy fa io mba karakarao kely izy. Any a! Vetivety fotsiny aho dia miverina. Marina mihitsy lesy zany a! Haingankaingana lahy any. Ary anie mba aiza e? Zay sy Kevin ange no nantsoinao e! Nga ianao niantso an'i Annie? Eny ka samy mba tonga daholo nareo fa antsoina fa tsisy hoe antsoina tsirairay ato an-trano ato. Hay! Dada, marary aho. Marary ve ny zanako e? Sao dia mba manao faux malade koa ary ity fitia ity e? Marina ianao ry Béatrice a! Sao dia mba kamo hanao raharaha rahampitso? Zaza efa hita fa mamay be, mangovitra be ko mbola lazainao manao faux malade ahoana indray? Mba mieritrereta mihitsy ianao amin'ny vava avoakanao a! Ao fa ho avy ny dokotera e. Ndeha hatory aho e! Antsoy aho raha ohatra ka misy ilavanareo anah. Andro vao amin'ny firy izao ko hatory ahoana sady koa ianao e? Zay aloha e! Antsoy aho rehefa avy eo. Fa sarin'iza akia no jeren-dry? Humm, sariko tamin'ny mbola kely fotsiny ry akia ry bebe a. Efa sary tamin'ny valo taona lasa anie akia ity e. Tena efa ela mihitsy. Humm. Fa hono hoa ry bebe a. Ahoana ankizy e? Fa inona hoa no nahatonga an'i Neny nandao anah ohatr'izao e? Ny hadalana akia. Mbola te ho tanora. Mbola kamo koa hitaiza. Mbola te hanao mademoiselle e. Tena marina ve izany ry bebe? Sa fanaratsiana ataon'i bebe fotsiny izany amin'izay aho tsy mankany amin'i Neny? Tsy fanaratsiana akia izany e! Izany ny zava-nisy, ary izany koa no tena marina. Azon-dry izany? Ka mety efa taloha koa anie izany e! Ka tsy ndry ihany ve taloha no nitsoaka nony tonga taty izy e? Zao ndry ko milaza tia azy e, hitady azy e! Ka tsy hoe izany anie ry bebe e! Fa mba tiako ho fantafantatra fotsiny ny mombamombany sy hoe iza ny dadako. Humm. Na izaho ary tsy mbola mahalala an'izany dadan-dry izany mihitsy. Sy iany tsy mbola niresadresaka momba an'izany koa. Ka i Neny anie mahafantatra anazy fa tsy bebe e! Dia izany aho niteny an'i Neny. Tsy haiko aloha e! Fa ny fantatro, raha jeren'ndry tsy mivaky loha amindry izany. Bonjour ndry. Efa ça va? Bonjour elah. Ohatran'ny mbola henoko somary marary be izany lesy ny vatako. Normal be zany. Fa mbola mila manao repos ndry aloha. Havizanana hono nahazo an-dry hozy ny dokotera. Tena zany mihitsy. Fa elah zany niandry anah teto foana. Ie. Niandry teto foana. Fa sady natory ihany ange e. Fa tsy hoe mipetraka teto fotsiny. Tena azafady lesy an. Nisahiraniko teto elah. Ndry koa izany. Tsy hitako inona izao no manahirana amin'izany. Ndry ihany anie ny sahirana ankoatr'izany e. Fa raha ohatra hoe olon-kafa izany no teo amin'ny toerako hoe marary ohatran'izao, dia nendrasan'lah teto? Tsy haiko. Sady dada koa nge niangavy anao hoe mba jerijereo indray satria tena nafana be mihitsy alina e. Misaotra. Manao ahoana nareo dahy? Misaotra. Fa manao ahoana marary tsika ato? Sao. Eny e, somary efa tsy dia maninona fa mbola reradreraka. Fa metimety izy ry dada. Hum, tsara mihitsy izany. Sao dia mba miampy fahakamoana koa ny an-dry ity ry Fitia? Dia manitatra fotsiny, malaina hitsangana. Neny a! Nareo variana natory fotsiny alina. Tsy nety tamin'ny fitsaboan'ny dokotera anazy teo akory. Hay! Dia miomàna ary nareo mianakavy fa samy tsisy mihinan-kanina ato. Samy manao kibatsena daholo izany. Andray ry Béatrice. Io indray Neny a! Zany vavanao. Zaza efa marary io ve dia io indray izany no tadiavinao hoe antony sakafonareo mianakavy ato? Mba mieritrereta ry Béatrice a! Tena tsy mety mihitsy a! Tena efa tsy rariny intsony. Raha Zeza aloha dia tsy mahavita e! Tsy haiko, i Anie angamba raha ohatra ka mety. Fa za tsy mahavita mihitsy. Tena tsy haiko mihitsy ry Béatrice e! Inona no tena fankahalana lalina ao anatinao amin'ity zaza ity e? An? Ry Haja! Ry Haja! Eh! Mifohaza! Mifohaza hoa! Mino? Ialahy letsy a! Fa ahoana izao? Izao izao inona? Fa maninona aty a? Dia teto amin'ity seza kely ity koa ve no natory alina? Fa ahoana e? Mamy be ianao omaly hariva. Tsy navelan'i mama handeha hody. Sao hono ianao dia maninomaninona any an-dalana any. Hum? Mama? Mama oa? Ie. Afa-baraka. Diono aky. Tsy niteniteny foana teto aho ve? Ao moa tantarao e! Sao dia mba nilaza ny tsy filaza teto aho? Ahoana zoma amanareo? Ndana aloha ianao mody a! Amin'ny manaraka tantaraiko aminao ihany. An? Amin'ny manaraka? Ie. Ka ndry ity zany mbola. Tsy hahabevohoka anao atao fa aza miditra amin'izany e. Ah, ndray ry Luc. Aza latsahina ohatr'izany aho ka. Fampijaliana anie izao ataonao anah izao e. Iza mampijaly anao eo e? Hein? Valio aho! Ny tsy fisian'ny zaza ao an-kibonao anie izao no mampijaly anao e! Ok izay hoa fa foko fandatsana an! Efa resy anie za e! Mbola latsainao ihany ve? Nanenina mihitsy ahako niaraka taminao ka. Tsarovy anefa ry Luc a, fa tiako foana ianao satria efa nekeko teo anatrehan'Andriamanitra. Ka n'inon'inona eritreretinao atao an, na hoe divorce an, dia tsy hisy mihitsy izany raha izay no ao anatin'ny sainao. Ah? Fa fa ahoana ry Nicole? Hoe taitra ianao satria efa nanana eritreritra an'izany e. Ah aka, tsy nanana eritreritra aho. Hey, miomàna ary e, miomàna sao tara eo, sady ny mpanao bizina aminao koa izay efa miandry any. Tena henjana anie Rasamy ny zava-misy ato an-tranonay ato e. Fa misy inona indray Mathilde? Fa i Farakely hoa, manontanintany foana momba an-dreniny izy. Dia any koa maraina izy izao an, te hahafantatra ny momba an-drainy koa hono. Kay. Hum. Raha ny marina moa izany, tsy fantatra mihitsy izay rain'iny zaza iny. Koa raha fantatro ve tsy efa nalehako tany? Eny tokoa. Sarotra. Raha ny marina aloha e, misy rainy iny zaza iny, normal zay, fa tsy fantatra hoe iza le rainy. Manaova test ADN, mpanao test ADN izy, zay. Test ADN hoe? Eny hoa. Iza koa ty olona atao test? Sa andeha ho tetezina daholo ty lehilahy eran'i Madagasikara? Tena tsy mety marina, tena tsy mety an. Inona izany no tokony hataoko? Raha sahalan'ny hevitro izao eto ry Mathilde raha mandinika aho a, dia izao angamba ny vahaolana, atero any amin-dreniny izy dia ny reniny no miresaka aminy sy mampahafantatra azy izay rainy, izay ny ahy fantatro. Ko raha tsy entana izy ity dia hoe aterina aterina fotsiny ihany. Tsy mety izany eritreritrao izany. Farakely. Fa manao inona re reto akia ndry a? Hum. Mba avy nandehandeha tany fotsiny akia za dia mba nifokafoka rivotra madio tany fotsiny e. Hum. Fa misy inona? Malomaloka endrika anie ndry izany e. Tsy izany manko akia fa niresaka akia izany izahay sy bebe anay teo dia. Hum. Hozy izy hoe na izy ary anie hono akia tsy mahafantatra an'i dadanay akory e! Sady mbola tsy nahita anazy. Dia izany no mahatonga an-dry manao ohatran'izao? Ka za kosa anie akia ry Mino sady tsy tia ny mamanay ve akia za? Mbola tsy mahafantatra an'izay dadako ihany. Dadan-dry? Mety mba mitady an-dry koa anie izao izy any an-drenivohitra any e. Izany ve akia ry Mino? Ie. Dia mety mba any ihany izany izy? Mino aho fa any ihany izy a. Fa ny tsy ahafantaran'i bebe anareo an'azy anie e. Bebe anareo aty ambanivohitra aty foana ny fiainany hatramin'izay. Te handeha hiasa izany Dada? Tsy maintsy mandeha miasa akia Dada ry Fitia a. Fa maninona anefa raha mba mijanona e? Kony? Androany fotsiny. Satriko dia satriko mihitsy ange hijanona eto amin-dry e! Fantatro mihitsy izany. Fa any am-piasana any aho misy asa maika tsy maintsy miandry ahy. Izay no tsy maintsy andehanako aloha izao. Azonao izany e? Dia miomàna izany fa ny fatiko no hitanareo eto rahariva. Aza miteniteny foana eo ianao an! Tsisy matimaty izany eo. Ka tsy henon'i Dada angaha ny tenin'i Neny teo? Tsy maintsy forcer-ny hanao raharaha ato aho. Hum. Tsisy an'izany. Efa noteneniko ry zareo. Sady Kevin koa nge mijerijery an-dry eo foana e. Dada a! Tena mafy anie ny entiko ato rehefa tsy ato ianao e! Tena fantatro mihitsy izany ry fitia a! Fa zao koa nefany, mba manaova ianao ezaka miresaka amin-dry zareo. Ka za rehefa miresaka aminy foana tena efa miezaka be mihitsy aho fa zareo mihitsy no manana eritreritra hafahafa amiko. Ry Basile a! Fa dia efa tena heverinareo fa matory maty mihitsy ve ny olona e? Kapokapoka mafy be ohatran'ny inona ity varavarana? Nareo rangaha raha hatory maraina ka! Fa heverinao moa fa firy izao? Hadiza koa mahafantatra na torana irery tao indray ianao dia ataoko mafy ny dondom-baravarana dia na maty ary ianao miarina. Efa matotoa aho izany izao. Tsy hainao angaha moa hoe torimaso io mba hitovizana amin'ny mpanankarena? Mpanankarena ary mbola tsy matory be noho za. Matory tsara. Fa fa firy moa izany izao e? Zany avy ve dia tsy fantatrao amin'izao? Efa amin'ny valo izao. Hum? Amin'ny valo. Amin'ny valo ahoana koa? Matin'i Madame Nicole aho izany. Hum. Aleo aloha miomana. Aleoko maka ary. Masonao ohatry ny hafahafa. Jerijery tsy azoko mihitsy. Inona ary ity? Maso mijery koa ve amin'ny CM dia mahabevoka e? Kay! Tena kintana 1105 tapitrisa ny hitako. Felako, felako. Oay le! Foana kosa milako tampoka ohatr'izany Rabaina fa zay naninona anareo? Taiza moa ialahy izao? Efa hatramin'ny alina tolona zao niandry an'lah. Zao ialahy miditry ny trano mamo. Tsy mamo izany intsony ah. Tss! Dia za any koa ve rangahy dia lakona bandy ohatr'ireny le. Tss! Taraiky tany Andromino tany aho. Hum! Sao dia mba nanaotao foana tany ary le ty? Hein? Ny ary natao koa. Za koa nge raha ny tena marina tokony tafody efa le ramatoa be iny no be kizitina be dia zao ny olona voalakolako fotsiny e. Normal be ny azy ka. Mamo elah. Atao ahoana moa lesy nandefa olona andeha andeha olona mamo be tsy ery tatatra ery. Dia zay zany ko. Azonareo ihany nge kay le izy e. Nareo ty lesy tena vao omalimaly tsika sy nareo no nifampiresaka teo. Nifampananatra tsara. Nefa de zao no ataonareo. Ohatran'ireny le hoe rano atondrako ao an-damosin'ny gisa ireny. Tena mampalahelo mihitsy. Ok zany e! Io moa zany efa vita iny ko inona intsony ny azo atao amin'iny fa amin'ny manaraka zany na ivre be ary aho mody aty ambovo. Dia izao no teniko an'lah a, manomboka izao dia tsy mahita vola aty amiko intsony lah, raha misy ilana vola dia mi-demerde lah. Ahoana? Zay hoa! Tsy mba atao an'izany Rabaina a! Tssy! Inona ity vavan'lah? Azafady, baimbainina ahoana? Bebe a! Ahoana? Marina ve izany hoe mbola any ny dadako? Dada izy e! Dada, dada, dada! Dadako niteraka anako. F'indry ity ve mafy loha mihitsy e? Efa teneniko amin-dry foana tsy mahafantatra izany dadan-dry izany aho, mbola be fanontaniana foana isak'izay mandeha izao. Ka i Mino anie no niteny anah hoe hoe bebe hono an taty ambanivohitra taty foana fa dada no any Antananarivo. Ampiresahan'i Mino fotsiny ry. Fa iza moa no inoin-dry teny? Za sa Mino an? Efa tena tsy matoky ahy intsony mihitsy ndry. Ka bebe ne an mety manafina zavatra be dia be aminahy e. Madama, fa misy inona? Tena miangatra angamba ilay akia Andriamanitra. Mafy mihitsy akia ny mahazo ahy, mila tsy ho zakako intsony. Aza miteny an'izany ianao. Mety sembanin-drahona fotsiny izao. Tsy maintsy hoe fihafiana ve akia izany atao hoe tokantrano izany? Jereo anie akia e! Trano, inona? Tsisy izay tsy ananako, nefa ve akia dia zaza iray tsy mba omeny ahy. Aza manome tsiny an'Andriamanitra aloha ianao e! Tsy azoko. Fa inona ilay tena problème e? Sa mbola ilay tsy fiterahana? Efa ho resy izany. Izay mihitsy ilay olana. Tena tsy zakako akia. Calme fotsiny aloha madama e. Zao an. Tena foana ao anatin'ny saina aloha ilay manome tsiny an'Andriamanitra. Dia aleo fa tadiavako zaza ianao. Rahampitso dia rahampitso ihany dia tsy maintsy ahitako ianao. Seheno. Hanomboka indray ndry izy mivazivazy sy mianiany ndry. Tena marina ve izany e? Heno a! Mampalahelo ahy loatra mijery anao mamonjy ny foko. Ataovy sérieux akia Seheno a! Tena tadiavan-dry zaza a! Eny madama. Rahampitso? Eny madama. Ay merci akia Seheno a! Zao kosa aloha a! Rehefa tonga eto ilay zaza dia tsy miasa ato aminao intsony aho. Tsy maninona akia izany a! Tsy maninona mihitsy izany. Tena tsy andriko akia izany a! Aleo aloha za handeha hikarakara an-dRampitso. Mandaminana ny atao rehetra rehetra. Sao dia mila vola ndry? Vao may tsara izany ko. Raha misy moa inona manakana? Fa mba ataovy tena macho izay resaka izay an! Eny hoa. Tena matoky an-dry kis za. Eny hoa madama. Ndana aloha alaivo ilay vola. nahita inona ao ty ndry? A? Fa angaha nareo tsy nahandro sakafo? Fa ndry nga adala e! Nahita nahandro sakafo teo ndry? Zay efa avy nihinana tany ivelan'ny tany daholo zay tamin'ny maraina. Tena tia tena loatra kosa nareo e! Fa nga ndry tsy tia ny tenandry? Aza mieritreritra ny ahinam-bary eo ndry ratoandro. Fa raha mazoto moa ndry ny ahandro, mandrahoa. Za kosa velona nefa fantatrareo hoe marary. Dia mbola za ihany no enteheranareo amin'izany e! Dia tsy mihinana zanako. Inona ny olana? Mety? Ataovy tsara ao anatin'ny sain-dry ry fitia a! Fa ndry nge tsy taovako tsy volovoloko e! K'inona moa ny asako saina amin-dry na mihinana ndry na tsy mihinana? Fa tena mihevi-tena tsy ho tratry ny aloka mihitsiny izany ianao. Andray! Ary toa manozona? Raha zeza aloha tsy ho tratran'izany ozona ndry izany aho. Raha tsy ndry ngamba ny hamosavy anah. Ilay hoe hamosavy aloha tsy za zany. Sady aza matahotra fa tsy haninona anareo izany aho. Fa za manana ny Andriamanitra hivavahako. Hum! Aza mba miseho mpivavaka eo ry fitia a! Mandany ndry mankany amin'ny efitranon-dry any, makoriko anah na mijery an-dry eo ary. Misaotra betsaka amin'izay teninao izay. Hum! Tsara velatsihy. Avia aloha ianao aty. Fa misy inona indray ry Farakely a? Fa inona ny zavatra tena tian'i Dadabe indrindra? Hay ve dia mbola tsy fantatrao ihany hatramin'izao e! Ry bebenareo. Ahy kosa? Raha tena tianao ary bebe anay an, dia atero any Antananarivo an. Andray kosa e! Ah, tsy raikitra. Iny aza efa raharaha be ray manontolo. Saika nitera-doza sy angano ange ny nandanana iny ry Fara e. Ah, tsy raikitra. Zava-kafa tenenina. Ka tsisy zavatra hafa atao ankoatr'izay e! Iny dadabe ve tsy te hiaraka amin'i bebe e! Fara kely a! Tiako ny hiaraka aminao saingy izao sarotra izany zavatra asaonao ataoko izany ary tsy vita mihitsy. Hum! Za ary tamin'iny efa fay ratsy mihitsy, fay aho tsy hanao intsony. Tsy namako intsony izany dadabe. Zay indray ndry. Zay fotsiny e. Ka raha azo atao an, dia Aleo anao mipetraka tsara ato ihany fa tamin'ny anao nandeha iny ka nalahelo anie bebe anao ry fara e, tena nalahelo izy, marina e, aza mandeha an'izany hoa. Humm. Ka izy anie tsy mety mananatra anah any e. Aleo za no andeha. Mba metezanao anaka anarina dia mba manekeo tenenina fa tsy mety hoa zany. Aa! Dia efa miomàna zany fa raha tiako eo imason'i bebe ianao e! Zay ndray no atao an'izany rangahy. Za aloha efa zatra ratsiana sy atao an'izany fa tsy mampaninona ahy mihitsy zany e! Aa! Ka inona ihany ary mahataitra anao e? Alao aloha ato. Alao aloha ho ato amin'ny bebe ndry e. Aa, vilo hoa, inona hoa no mahataitra anao? Bebenareo. Dia atero any Antananarivo aho izany. Alao ato ho ato. Hum. Atero any Antananarivo aho ah. Fa ndeha ho aiza izao ndry? Dia hitady sakafo any lesy fa tena noana be mihitsy aho. Izany ve? Fa nga moa ndry tsy nanaterana ny sakafo tao? Tena marina. Neny ve? Neny anie iny e! Tsy hanao an'izany mihitsy Neny. Raha ny tiany ary angamba dia maty ao aho. Ah, tsy mety akia izany an. Tsy maninona. Misaotra betsaka lesy a. Fa inona aloha no tena nampiova be an'lah tampoka teo e? Tsisy hoe inona akia fa za nahatsapa fotsiny hoe ohatran'ny tsy nety ilay nataoko taloha. Dia mba miova. Dia lasa ohatran'izao. Za tsy tia ndry? Tiako ka. Misaotra betsaka letsy a. Tsapako mihitsy hoe tena manana zoky aho manana an'lah. Tsisy fisaorana akia izany a. Inona ange izao efa didy tsy maintsy atao e. Fa i Annie sy Neny ange lesy no ohatran'ny tsy haiko e, tsy mety tia anah mihitsy zareo. Nefa ny taloha an, tena mba nikarakara anah ihany zareo. Izany e? Tsapako mihitsy aloha e. Fa aza atao mahagaga izany e. Hitan-dry, miova ny taona dia miova koa ny olona. Fa teneniko an-dry an, fa raha mbola eto za dia dada tsy manary an-dry izany izay. Misaotra betsaka lesy e. Fa angaha tsy mba manao ohatr'izany le rafotsy lahy iny? Izy ary eo lasa kamo be ko. Nampiditra mpanampy vaovao dia matory fotsiny ny ataony raharaha ao. Zany. Maninona anefa raha hisarahana any amin'izay iny e? Olona kamo vavy be izany ve letsy dia. Tena mbola tsy mety mihitsy izany izao. Izy areo vao nanizingizina mihitsy androany maraina. Tsy hanao divorce izany mihitsy izy n'inon'inona ataoko eo. Dia ahoana izany ny amintsika? Dia ahoana ahoana fa tsy azoko? Za kosa aloha ry Luc tsy handany andro amin'ny olona tsy haka vady an'izany an! Za zay dia efa miteny anao a! Kiania, tiako anie ianao e! Ny fitiavako anao jerena. Fa aminao mantsy izy ity vitan'ny fitiavana fotsiny e! Ny zavatra tsy azonao anie dia ity e. Inona no tsy azoko? Aminazy daholo ireo harena ilibantsika ireo. An? Luc a, tena marina ve izany e? Tena marina izany e. Misoratra aminazy daholo ireo harena ireo. Raha izany izany an, dia ianao mila miketrika. Miketrika ahoana? Lety e! Ianao koa ohatran'ny zazakely ka! Izany ve dia tsy takatrao e? Ataovy fotsiny izay hankarary an'iny foana any dia maty eny ny farany ko. Dia lasantsika ny harena amin'izay. Malalaka koa ny varavarana hidirako ao amin'io trano io amin'izay ko. Tena miala tsiny aho ka tamin'ny nataon'i Haja tany aminareo omaly izany. Tena ialako tsiny be da be mihitsy. Eny e! Tena adala mihitsy ilay zanakao Rabetrena a! Aiza ve dia hirediredy aho hitory fitia aty amin'ilay zanako. Hay! Hay mbola nahavita nirediredy an'izany indray! Tena tsy. Hum. Hanary tsara re ny ankizy Rabetrena fa sao dia ahitana ana loza ny farany. Raha izay anatra efa natao tamin'ny adala izay angambany an, efa tena. Tsy haiko e! Mety efa mba hiova angambany izy ka. Ka tsy maintsy notazomiko mihitsy izy omaly. Fa izahay aloha tsy hahavita ny handroaka azy mihitsy fa raha ireny toetrany ireny an, dia ny olona tsy tia azy no mety nanao zavatra taminy tany. Eny e, misaotra betsaka anareo aloha nitazona azy tao. Fa ahoana hoa Rasamy a? Fa inona ity fifanoritanareo sy Farakely teo? Hitako anie iny, tazako teo. Fa misy inona? Ka tsy avelanao aty aminao fotsiny amin'izao aho e. Oje, fa maninona ahoana? Asa. Tsy haiko. Tsy izy ihany ve taloha no namporisika nidiranao tiako izao ianao tsy avelany ve fa misy inona? Tsy izany fa hitan'i Mathilde. Sao dia ho tantaraiko aminao aty ilay zavatra niresahanay mianaka tao. Dia izay ny hamefeny ahy tsy hamelany ahy hakaty io. Izay anie ilay izy e! Ka inona anefa ity resaky nareo tao e? Inona moa izy teo? Ka. Ka inona ity mampiakanakana anao e? Fa maninona raha tonga dia lazaina? Teneno. Eny e, tsy maintsy ho teneniko anao ny marina fa le ange manahirana ry Mathilde satria zavatra noteneniny tamiko dia hoy izy, aterany Antananarivo aho dadabe. Ah! Dia nanaiky an'izany ianao? Aa, sady mbola tsy nanaiky aho aloha no tsy nandà e. Inona ary ty ataonao ty? Ary aza fampijerijery, maninona aho zao no dinihanao be ambony ambany ohatran'izany? K'efa nihidy ny trano de miandry an'izay ataonao aho, za rehefa nanantena be, efa niala akanjo, nampidininao indray ny akanjoko. Mba sérieux hoa. Resaka afera no resahako anao eto. Fa nga tsy an? Ianao ity a! Tsy azonao mihitsy ny afera teneniko anao, afera be anie izany e, vola be. Zany, hivarotra hélicoptère? Hum, resaka fangalaran-jaza. Inona?